secrétaire général, secrétaire général du chef de la République, nous retournons à Fanambarana Isaï, à Imanoutna Jomo, ni Italie, ni cabinet de chef de la République, à Rupan Moutana Manoukana, ni Afoupéine Marianit, enfin secrétaire général du chef de la République, mais tout à Fanambarana Doranzik. Arca, ni Zavata, ni Sanga, Aniwarif. Raha namesaka ny fialan'ny governemanta andriamatoa premier ministre Kolozé dia noraisina ny didim-panjakana izay ovakina toy izao Republikan'i Madagasikara dia didinan'ny Republika didim-panjakana naharana fa dimy ambin'ny folo sy roa arivo tsipika aotraotra valo ambin'ny folo Ane kela ny fametra-pialana avy amin'ny governemanta ary maniraka azy anohy ny asany mandra-pisanganana governemanta vaovao. Ny filohan'ny repoblika araka ny lalam-pandrenana, araka ny taratasy fametra-pialana laharana voalohany sipika PM, sipika SP tamin'ny roa ambin'ny folo janoary dimy ambin'ny folo sy roa arivo. Natolotry ny Prime Ministre Laurent Roger Kolo Christophe dia mamoaka izao didim-panjakana izao andininy voalohany ekena ny fametra-pialana natolotry ny Prime Ministre Laurent Roger Kolo Christophe amin'ny anarany sy amin'ny anaran'ny gouvernement andininy faharoa foana ary tsy manan-kery ny fepetra teo aloha mifanohitra amin'ny voalazan'ity didim-panjakana ity indrindra ny didim-panjakana naharana efatra ambin'ny folo sy roa arivo tsipika roanjato tamin'ny iraika ambin'ny folo aprily efatra ambin'ny folo sy roa arivo nanendrena ny premier ministre lehiben'ny governemanta sy ny didim-panjakana naharana efatra ambin'ny folo sy roa arivo tsipika dimy amby telopolo sy roanjato tamin'ny valo ambin'ny folo aprily efatra ambin'ny folo sy roa arivo novany ny didim-panjakana naharana efatra ambin'ny folo sy roa arivo tsipika sivy amby dimampolo sy eninjato sy arivo tamin'ny roa amby roapolo oktobra efatra ambin'ny folo sy roa arivo manendry ny mpiambana amin'ny governemanta andininy fahatelo mandra-pisanganan'ny governemanta repoblika vaovao ireo mpikambana ao amin'ny governemanta izay nametra-pialana dia miantoka ny fampandehanan-draharaha andavanandro araka izay tandrify azy avy amin'izay anondrony ny firafitry ny governemanta manan-kery amin'ny vaninandro entiny ity didim-panjakana ity andininy fahefatra noho ny amehana ary araka ny voalazany andininy fahefatra sy fahaenina andalana faharoa ao mihitsy volana laharana faharoa ambinimpolo tsipika raika ndefapolo tamin'ny sivy amin'ny folo septambra roa ambinimpolo sivinjato sy arivo mikasika ny fipetrakapobe momba ny lalàna ifampifindrana eto an-toerana sy ny lalàna iraisam-pirenena ifampifindrana isam-batan'olona dia manan-kery avy hatrany izao didim-panjakana izao ravatany fampafantarina ny be sy ny maro amin'ny alàna fampireza-peo na fahitalavitra ankoatra ny famoahana azy amin'ny gazetim-panjakana ny repoblika natao teto Antananarivo ny roa ambin'ny folo janoary dimy ambin'ny folo sy roa arivo nosy ny avin'andriamatoa Hery Martial Rajaonarimampianina.